Miarahaba anao manaraka ny météo-ntsika ny any an-dranomasina no hanombohantsika azy. Foana izany ny filazana aloha mahakasika ilay fampitandremana hamafina rivotra taty amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy aty fa na izany na tsy izany mety mbola misy mahatratra hatrany amin'ny 46 kilaometatra isan'ora ny rivotra amin'iny morontsiraka iny koa manoloana an'izay dia mbola iangaviana hatrany aloha izany ny mpampiasa ranomasina mba hitandrina manoloana izay rivotra izay izany. Ny ambiny kosa tsy dia misy zavatra manano sarotra akory ny fampiasana ny ranomasina. Ny aty an-tanety kosa indray raha ny 3 andro ho avy aloha izany ny tapak'andro maraina dia mbola saika ny tsioka avy any atsimo atsinanana aloha no manjaka raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy aty indrindra ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanana fa ny ambiny kosa indray dia mitoetra hatrany aloha izany ilay andro somary mafana amin'ny ankapobeny izany ary tsy marin-toerana moa ny atmosfera ao anatin'izay indrindra ny aty amin'ny afovoan-tany ho an'ny tapak'andro hariva izay no tena mitoetra izany. Toy izao ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso maraina aloha dia efa tombana hisy ny hazavina raha ny aty amin'ny afovoan-tany aty fa ny ambiny kosa saika maimaina ny andro na dia mandrahona mitsitokotoko ihany ary ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ho an'ny rahampitso tolakandro tombanana hisy ny orana tandrifin-drahona izay mety harahi-kotroka raha ny aty amin'ny afovoan-tany aty izany mahazo an'izay Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra ary Ny aty amin'ny atitan'ny Anosy aty, ny ambiny kosa saika maimaina amin'ny ankapobeny izany. Ny mari-panantsika ho an'izay andron'ny rahampitso izay, raha ny ampovoan-tany dia misy hatrany amin'ny 30, ny atitan'ny Menabe ihany koa misy mahatratra hatrany amin'ny 35 degré celsius izany. Ny amorontsiraka andrefana no tena mafana fa ny aty atsinanana ihany koa somary ahatsapana fiakarana izay maripana ambony indrindra izay, misy mahatratra hatrany amin'ny 29 raha ny aty amin'ny amorontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty izany. Ho an'ny andron'ny zoma kosa indray, ny tapak'andro hariva hatrany dia mety misy hatrany ny orana tandrivindrahona izay mety harahi-kotroka ho an'ny afovoan-tany aty izany. Ankoatra ny faritra Analamanga sy ny aty Betsiboka aty, mety misy an'izay tandrivindrahona izay ihany koa raha ny any Nosy Be sy ireo manodidididina azy eo izany. Ny ambiny moa maina tanteraka indrindra ny morontsiraka. Ny maripana-ntsika ho an'izay andron'ny zoma izay tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny izany ny maripana na ny ambony indrindra na ny ambany indrindra, 36 degré celsius ny mafana indrindra ao anatin'izay any amin'ny Maevatanàna any izany no misy an'izay. Ho an'ny andron'ny asabotsy kosa indray ny takariva hatrany dia misy hatrany ny orana tondrifindrahona izay mety harahi-kotroka ho an'ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany avaratra andrefana aty izany hoe ny any Anosibe any ny ambiny mandrahona mitsitokotoko raha ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy. Ny mari-pahanantsika ho an'izay andron'ny asabotsy izay dia misy fiakarana kely raha ohatra ny aty Analamanga misy hatrany amin'ny 29 degré celsius fa ny aty amin'ny faritry Boeny hatrany aloha izany no mafana indrindra ho an'izay andron'ny asabotsy izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.